Ho aiza ianao rehefa maty? Misy fanontaniana vitsivitsy ireto an, dia mangataka aminao mba ho valianao an, amin'ny fo tsotra. Izay indray no arahantsika ao anatin'ity vidéo ity an, aza miala ary manasa anao hanaraka an'izany hatramin'ny farany an, aorianan'ny générique. Faly miarahaba antsika rehetra tompoko an, tonga soa ao anatin'ity vidéo vaovao ity an. Manonona ny fiadanan'ny Tompo an ho amintsika rehetra. Ho aiza ianao rehefa maty? Azonao antoka ve fa ho any an-danitra ianao rehefa maty? Tsy sanatria tompoko mitsara anao an, fa manasa anao mba hamaly an'ireto fanontaniana ireto an, amin'ny fahatsoram-ponao an. Azonao antoka ve fa ho any an-danitra ianao rehefa maty? Raha miaraka amin'ny masturbation anao, raha miaraka amin'ny pornographie jerenao isan'andro. Azonao antoka ve fa ho any an-danitra ianao rehefa maty? Raha miaraka amin'ny tsy fahatokianao na miaraka amin'ny infidélité anao. Azonao antoka ve fa ho any an-danitra ianao rehefa maty miaraka amin'ny vadikelinao? Azonao antoka ve fa ho any an-danitra ianao rehefa maty raha miaina amin'ny halatra sy lainga ary fitaka? Raha anontaniana ny volanao dia hoy izy ny volanao hoe nangalariny aho. Azonao antoka ve fa ho any an-danitra ianao raha miaina amin'ny fankahalana sy ny fialonana ao anatinao? Azonao antoka ve fa ho any an-danitra ianao raha mandany andro manaratsy olona? Henoy aho, tsy hoe mankany an-danitra ianao satria te ho any an-danitra. Za zao ohatra, tsy hoe ho any Amerika satria te ho any, fa raha te ho any Amerika, tsy maintsy manaraka ny fitsipiky ny fifindra-monina na principe d'immigration. Misy ny antsoina hoe principe d'immigration céleste. Izany hoe raha te ho any an-danitra dia mila manaraka an'izay fitsipika napetrak'Andriamanitra izany. Inona izany? Ny finoana sy ny fahamasinana. Raha manana finoana nefa ny tsy manana fahamasinana dia tsy afaka ny ho any an-danitra. Satria na ny baiboly ary dia milaza izay tsy manam-pianam-pamasinana dia tsy hahita an'Andriamanitra. Izany tompoko mahatonga ny kristianina, kristianina izy fa very any amin'ny helo. Manana fahotana ianao ary fantatrao izany. Indraindray isika olombelona tiantsika hovain'Andriamanitra ny baiboly hanaraka antsika. Tiantsika hovain'Andriamanitra ny baiboly iray manontolo ho antsika irery. Hoy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Apokalypsy toko faha-21 andininy fahavalo amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa ny osa, ny tsy mino, ny vetaveta, sy ny mpamono olona, sy ny mpijangajanga, sy ny mpanao ody ratsy, ary ny mpandainga rehetra dia hanana ny anjarany ao anaty farihy afo solifara. Izany no fahafatesana faharoa. Nefa novaintsika hoe ny mpijangajanga afaka miditra ny lanitra. Fa maninona isika mieritreritra hoe olona manokana? Dia ny fiainantsika dia hafa foana. Ndao tsika hibebaka, hiala amin'ny fahotana, ndao tsika hiverina amin'Andriamanitra, omaniny mandrakizay. Izao tsika mbola velona izao ny ahafahantsika miomana ary manomana ny mandrakizay antsika. Misaotra anao nanaraka ny vidéo hatramin'ny farany a, dia raha nahafinaritra anao ny vidéo a, aiza misalasala mi-liker sy mi-commenter sy mi-partager a, maximum any amin'izay groupe misy anao a. Dia raha mbola tsy abonné ny pejy ianao dia manasa anao hi-s'abonne amin'ny pejy a. Mamehy fotoana antsika amin'ny heriny toy izao indray a. Veloma tompoko.